Radio L'Ambassadeur, manome ny tsara, mizara ny mampahery. Atolotra anareo anio indray. Vandana. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Lidge, Hery, Eva, Simonety ary Sahondra. Fa iomako manao aiza indray moa ianao ity e? Handeha hanao asako. Asa angaha nahita asa indray? Asan'Andriamanitra re a! Talata anie androany e! Efa nampoiziko ihany hoe izay indray ilay asa asan'Andriamanitra. Tsy izay mahasoa ny fiainana aloha atao izay ahitanao asa manokana fa tsy izany asa asa tsy andraisan-karama izany. Oadray! Sa mandray ohatrinona izany? Tena mahasoa ny fiainantsika tokoa ny manao asan'Andriamanitra. Fiainanao irery angambany aloha e, fa mbola tsisy vola nentinao niditra avy any. Matetika ary harerahana no entinao avy any. Hum! Fa inona indray ary ity mahazo anao? Za nge isaky ny talata mandeha kely foana e! Sady tsy haiko izay mahatonga anao sarotiny be Talata ianao ohatr'izany. mandeha. Enolo. Larobia ianao mandeha. Zoma ianao mbola mandeha. Lahady ianao par Ivandry mbola mandeha. Ko ny hoe talata fotsiny ahoana? Henoa aloha ny teniko. Ny zavatra ato an-trano a vitako daholo. Ny alehako any a adiny 2 dia miverina a. Ka maninona raha mba matory kely rehefa mba vizamizana ny asa ato an-trano fa dia mandany faladia fotsiny sy mandany calorie amin'ny zavatra tsy ahitam-tombontsoa ohatr'ireny e? Nareo anie tena kely saina ihany e! Mba zavatra mba hidiran-tombontsoa ato an-trano no mba manarivo andro na mba handaniana fotoana any ivelany fa tsy zavatra tsy ahitam-bokatsoa ohatran'ireny. Mba fantatrao moa Ny fanaovako asan'Andriamanitra no ahitantsika tombotsoa amin'ny fiainantsika, saingy tsy hitanao maso direct izany fa Andriamanitra miasa amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro, na amin'io fitediavam-bolanao io aza, teneniko anao, noho ny fanaovako asan'Andriamanitra sy fankatoavako ny teniny ny tahian'Andriamanitra ny fiainantsika, fa ianao tsy mahatsapa an'izany. Odoy e! Ny argument nao toko efa haingo foana isan'andro e! Fantako ve Andriamanitra mitaha, Andriamanitra manome soa fa mba tokony mba asiana toniany ihany rangahy le izy fa tsy hoe mandeha foana isan'andro isan'andro zao e! Lasa ohatran'ny mihakahaka le tokantrano, marina hoe fa mahavita raharaha ianao fa za koa ne mba misy fotoana ilaiko anao indraindray e! Misy fotoana zao anao irahako ireny hoe mba jereo ireto zavatra ilaiko amin'ny asako ireto dia misy fotoana anao tsy mety mandeha. Fa rehefa hoe andeha hivoaka any ianao amin'io resaka fivavahana io dia voalohany ary mihazakazaka manao volontaire mihitsy ary. Andray kosa e! Rehefa irahanao kosa anie moa mba mandefa ianao ko. Ka mamorona indray zany aho aminao e! Fa Tsy hono hoa e! indraindray ihany aho no hoe tsy afaka fa ianao koa zany. Fa hono hoa aloha. Hum. Tena za sur a! Ary mino aho fa misy tombotsoa ambadika mihitsy io fandehananareo mivoaka isan'andro io fa aiza koa no dia zavatra tsy ahitanao tombotsoa anao manokana ve dia andehananao andanianao fotoana any? Tombotsoa inona aloha izany no tena tianao tenenina? Za ary manontany anao hoe mba lasa ihany ny saiko. Voalohany indrindra aloha tena misy tombotsoa ngeza be io satria izao, ity fiainantsika eto an-tany ity anie ry dada tena fiainana mandalo e! Ary fiainana tsisy dikany. Raha sanatria miala eto amin'ity tany ity ianao, aiza ny hiafaranao? Ny tena tombotsoa ngeza be dia ny hahatongavantsika any an-danitra handova ny fiainana mandrakizay. Izay no aoka ho fantatrao. Ary ny mahatonga anà mitotototo isan'andro io koa, misy tenin'Andriamanitra manao hoe, ho anareo nahazo maimaimpoana hozy a, mizarà maimaimpoana, dia mandeha. Ô ry kanto a! Za hoa aza vokisanao zavatra tsy maharesy lahatra otran'izany e! Fa le tombotsoa mivantana direct aminao mihitsy no tiako hovalianao fa tsy le hoe any an-danitra e, fiainana mandrakizay sy ny sisa efa leo be an'izany an. Ka raha zay aloha no teneninao dia tsisy e. Fa araka ny teneniko anao teo hoe tombotsoa ara-pitahian'Andriamanitra ny fiainantsika. Fa tsy hitanao ireny? Raha zay zavatra zay no teneninao dia zay no tiako ambara. Ny ankoatr'izay tsisy. Dia miaiky anao koa anie aho e. Ny andro ty mafanafana be ny any migaingaina otran'ireny hoe andoro ireny nefany nareo de mazoto mandeha mitanin'andro be ery amoron-dalana ery ao anatin'ny adiny firy? Hum! Eny e! Ianao aloha izany tsy maintsy hoe miteny an'izay foana fa zavatra tsy tsampanao koa dia izao be dia be ny olona very a! Be dia be ny olona mijaly a! Jereo ireny olona lasa adala ireny, vokatry ny fiainana sarotra, vokatry ny fiainana e! Dia mila mitory ny filazantsara ianao mba hamonjen'i Jesosy azy. Fa teneniko anao an, hoy sisa ianao hoe migaingaina be ny andro, fa zahay a, dia mandeha mitory filazantsara ireny a, mahatsapa fiadanana, mahatsapa fahasambarana, tena faly be aho ireny mandeha mody ireny. Tsy hitako mihitsy izay olana aloha. Fa maninona moa zany raha ny pasteur-nareo no manao an'izany asa asa zany e? Tsy voatery a! Satria? Ny olona rehetra afaka mitory ny filazantsara, araka ny teneniko anao hoe ny nahazo avy amin'Andriamanitra dia tokony hizara ihany koa. Dia rehefa mba nandeha foana ianao hatramin'izay dia mba mijanona indray aloha fa tokony olona hafa indray no misolo ny toeranao e! Fa ahoana e? Isan'andro ve dia izany foana Olona mbola matanjaka be ity aho ve dia hipetraka fotsiny ao an-trano? Sady efa teneniko anao ange hoe ny raharaha vita daholo e! Inona zavatra tsy vita ato ary mampatonga anao hiteny an'izany? Zao ary e, lava be ny resatsika roa. Avelako mandeha aloha ianao androany fa manaraka aloha handinika kely. Ary aza makamaka frais aty amiko intsony fa ianao na mbola frais andehanananao any ary mbola aty amiko mangataka nefa ny miseho mahavita tena manao an'izany zavatra izany. Mi-demerde ianao izany aloha mitady izay vola ilainao any ambadika any raha momba an'izay fivavahana izay fa za tsy hamoaka intsony. Tsy maninona e! Rehefa izay ve no fantatrao fa mety? Izay mihitsy no mety amiko ka. Sady izay koa mety ny tokantranontsika. O ry Dezy a! Inona daholo ireto mofo be dia be hoentinao mody ireto e? Nanao ny tsy nety e! Tsisy nandray intsony ireo. Dia nanapaka contrat koa ilay olona hoe tsy handray intsony hono, olona anaky telo be izao. Ko tsy faty antoka iray lavaka ny Satria ilay mofo a, efa mihakely moa mihalafo dia ohatran'ny tsy misy manjifa mofo intsony any amin'ny mpivarotra. Loza! Tena asa ze hanjo antsika fa ohatran'ny tsy hahavelona intsony ity fivarota-mofo ity an! Hitako. Dia atao ahoana izany ireo izao? Ah, ianao izao no tokony hametrahako an'izay fanontaniana izay ko. Za reto gaga mihitsy hoe inona ity? Hohanina izany ireo ko atao inona? Hum. Ianao ve mba misaina e? Fa ahoana e? Ny fatiatoka efa misy dia hohanina indray koa? Ka za aloha tsy hitetety an'ireo mofo ireo e! Dia mofo 40 ve hohanina daholo e? Ko hoarina izany sa atao aiza e? Maninona raha ohatra mena mora amin'ilay olona manodidina eto amintsika eto? Mena mora? Eko! Tsy aleonao izay? Za anie mpanao mofo dipaina en gros sao dia heverina hoe mpivarobarotra mofo isaky ny anankiray ary aty e! Hitety mpivarotra kafe sy mofo dia amidy hoe ity misy mofo dia mandray roa dia mandray telo ny sasany. Tsy maninona e! Raha ianao ary manao an'izay maninona? Koa ianao no efa zatra mitondra azy isan'andro fa inona ary ty? Tsy mahavita an'izany aho, sady tsy hanala baraka tenenina satria tsy maintsy andeha ny fanontaniana hoe fa ahoana koa ity lasa manao mofo asinjarany ity? Humm, dia tsy hitako ary izay ataoko. Dia isaky ny maraina tsika izany aloha tsy mividy sakafo hafa intsony fa tonga dia mofo no antsika amin'ny dite na kafe manomboka androany. Humm. Zay le tsy mampety ny zavatra eritreretinao. Io apetrakanao firy andro tsy ohatry ny vato? Na dia ataoko hoe atao tsara fono be ohatry ny inona aza. Io tsy simba na ray volana ary fa mafy mikarepoka fotsiny e! Fa atao anaty sachet koa ny fanaovana an'ireny dia afaka tahirizina tsara. Zany no fanaon'ny Ntaolo taloha. Na roa volana ary io azo hohanina foana. Humm, anao koa be mpizika be ohatrin'ireny iny ireny. Fa maninona kay aloha raha mba tetezina manodidina? Za aleo aloha any zany fa ty koa no tena olana e! Ary izay no tena antony hidiako maika. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. Tokony hoe ho voalivrako ihany rehefa ny lohako tonga dia badenina be. 104. Hoe ahoana? Nifanena tamiko Ramartin, le tompon'le volan'ny ramantsika iny. Dia ahoana Ka hozy izy? e fantatrao hoe efa tapitra koa ne ny fe-potoana nomeny e. Délai. Efa nanome 2 volana ary izy. Tsika mbola tsy manana moyen hamerenana ny volany. Le vola koa tsy vola kely fa vola aman-tapitrisany maro. Dia ahoana hozy ianao? Dia tsy hitako izay havaly azy fa tena mbola tsy manana izay tompoko. Tsy manaiky izy fa mibibiby amin'ny heviny hoe ray volana farany no omeny an, dia lasany ny trano rehefa tsy voaverina ny volany. Andriamanitra. Mafy anay izany ry Kanto e! Hum. Dia inona izao no hevitra? Inona moa no hevitra amin'izany fa mivavaka ko. Vavaka. Zay. Tsisy hevitra. Solution, solution omena fa le mivavaka efa tsy vahaolana intsony hoa. Enao ity tena mba henoy ihany aho e. Rehefa ao anatin'ny. Mivavaka ve zany dia misy vola be dia be milatsaka any an-danitra rahampitso maraina na rahalina hoe reto e? An? Henono ihany aho fa aza manao an'izany ianao. Io Andriamanitra io a, mahay zava-mahagaga io. Ao anatin'ny sarotra tsika izao, mila an'Andriamanitra ny fiainantsika. Ianao manko raha vao resaka fivavahana zany a, dia tonga dia kianinao foana. Nefa eritrereto tsara fa tsisy mpamonjy afa tsy Andriamanitra irery ihany. Raha Mba nijery henoy ihany aho aho aa o. Raha tena nijery antsika Izy a, dia efa vita io trosa io ohatr'izay. Tsy izay ny ivavahanao isan'andro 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 no efa ato anatin'ny vavaka anao izany ka maninona mbola tsy mivaly hatramin'izao? Aa Tsy mbola tena niresaka hoe mivavaka momba ny trosa zany tamin'Andriamanitra aho. Fa za reto taitra be. Fa tia tena koa ianao zany fa inona foana zany ivavahanao tsy mba zay problème-ntsika miaraka? Tsy voatery. Enao koa zany tenenenao zany ny fiainanao mihitsy no tena tianao Fa inona ny antony ivavahana raha tsy tena hoe hahita tombontsoa amin'ny fiainana? Ny anao zany ivavahana dia ohatran'ny hoe tianao tsaratsara, tianao hanam-bola ianao, tianao hanan-karena ianao dia te hanana an'izao rehetrarehetra izao ianao, tsy izany nefa ilay mivavaka. Aoka ho fantatrao izany. Fa henoy aloha aho, sady aza aza zatra mamaly aloha, fa mba henoy aloha ny zavatra teneniko. Jesosy irery ihany no afaka hamaha ny olantsika. Mandany ianao mitady olona hamaha an'io olana io, fa tsisy afaka hamaha an'io. Fa ndao hivavaka tsika, apetraka antsika amin'Andriamanitra ilay izy a, apetraka antsika amin'i Jesosy ilay izy dia hitanao tsara fa Izy mahita lalana hamoahantsika amin'izao problème antsika izao. Tsy haiko raha azonao. Aza mamaky aza malaky mamaly hoa ianao fa saintsaino izay teniko izay a, fa Andriamanitra mahay maneho fahagagana lavitra noho ny eritreretantsika. Ka mandra-pahoviana anefa e? Hainy atao ny zavatra rehetra fa aza maika e! Ny tena important zao a, amiko loha a, fa ianao tsy haiko, maninona anefa ianao aloha raha manolo-tena ho an'Andriamanitra? Akaiky kokoa ny fahazoantsika valim-bavaka amin'Andriamanitra amin'izay fotoana izay. Za nga moa aminao tsy mivavaka e, ato am-poko ato, ato amin'ny saiko ato. Koa dia heverina hoe olona tsy mivavaka mihitsy ary aho. Eny e, Fa za tsy mandeha any am-piangonana fotsiny. Ordezy a! Mivavaka anie samy manana ny vavaka, ny olona rehetra mivavaka aby na any am-piangonana na aiza na aiza, fa ny tena zava-dehibe dia ianao manolo-tena ho an'i Jesosy. Rehefa manolo-tena ho an'i Jesosy ianao a, tsisy zavatra izay tsy hain'Andriamanitra atao izany ry Dezy a! Ok zay Kanto a! Leo be a! Efa mivavaka foana hatramin'izay na enao na izaho fa tsy hitako izay vahaolana. Fa hitako hoe mety izao a! Tena tsy maintsy hivoaka ny trano iny aloha hikaroka vahaolana araka izay azo atao. Hamerenana an'ireo volan'olona ireo. Ho any ambanivohitra mihitsy aloha hoe ho jereko aloha ny anjara taniko dia mba hiangavy amin'ny mpiray tampo aho hoe mba ho amidiko fa tena higadra na hivady. Migadra ahoana koa e? Ny taratasin'ny tranontsika anie no lasany e, fa tsisy hoe migadra zany. Aa! Misy ny olona fetsifetsy a! Sady lasa ny fanananao a, mbola gadrany koa ianao angalany onitra. Eny e, efa miresaka an'izay ihany aloha ianao. Ary nanao ahoana moa ilay vola any amin'ny mpiray tampo? Taoko izay no nampidi-kizo antsika ohatr'izao. Nitsaboana an'i dadanareo teny amin'ny hopitaly anie ilay izy e! Dia avy eo hoe samia mitady samia mitady, dia tsika no nahita. Dia tsika ve no ho vesaran'izao zavatra izao? Eny e, marina izay teninao izay fa ataonao ahoana koa moa izany ny hi-presser an'ireo ankizy ireo e? Jereo ary ireo fiainany. Mamboly no fidiram-bola, zara raha mahazo vola ohatrinona isan'andro, tsara katsaha. Dia aiza no haverenana an'izany vola be izany? Aa! Ary izy tsy hoe tsy handa tsy hamerina fa hoe alohany tsikelikely eny rehefa miakatra ny vokatra. Aa! Samy manana tany be dia be ireo tokony hivarotra tany rehefa tsy izy. Marina tokoa izany. Dia ahoana anefa ny fomba hamorisiana an'ireo hoe aleo amidy ny anjaranareo ny anjarantsika amin'ny tany mahatrany hafana an'io vola io? Teneno aloha fa efa izay nifanarahana. Ka dia tsy maintsy hidina any ihany izany ihany aloha? Tokony. Eny ary e. Radezy e! He! Rapiera marina. Fa ahoana no tsy mandroso hatrany tô mijorojoro fotsiny ety an-tokotany ety? Ka sao dia manaikitra ilay alikanareo iny raha sa mitsaotsona iny? Za manao hoe iza ary izany hoe mifilaza an'le boay kely teo hoe misy rangahy io ao mitady anao. Iza hoa zany? Tsy fantany mihitsy. Fa ahoana koa ary ny tsy ahafantaran'ny datoany? Ke iza ary mbô gaga ko. Ho very ny ankizy raha izao no mitohy a! Humm. Mandroso ary e! Ie! Ah! Toa manetroka be izy izany fa nga. Mando ny kitapo. Henjana be tokoa. Ah! Tena mamely tokoa izy izany manetronetroka a! Mety azo ipetrahana daholo eny. Dia inona no vaovao Razoky e? Aleo hipetraka eto amin'ity akala kely ity aloha. Ah! Io tsy mahazaka anao io. Ohatran'ny mihozongozona tokoa izy izany. Etsy, eo amin'ny seza baolina itsy, io, io mety io. Dia eo koa ry ao an-drenivohitra ao. Ary nankay Rasoa? K'izy any an-tsaha any ka. Za miandry omby moa izy any an-tsaha manao inn ty izy, manao verim-boly. Ny ankizy mianatra e. Fotoanany tokoa izao satria ny voanjobory izao tokony hatsaika mba ho verim-boly araka ny teninao. Humm, nga dia misy vaovao firy Razandry fa ohatran'ny fahaiza daholo moa zany ny ankizy hoa e! Ankizy iza le tena tianao anontaniana? Ry Ndrema, ry Zaninina a! Eii, samy manana ny lalany ihany, hitanao ihany ny raharaha aty an-tanàna nga eto, raharaha nga mipetrapetraka izany fa misy atao foana! Za koa moa zany tonga tsy tonga tsy nampilaza e! Fa ny tena marina saika hampivory kely. Salama? Ah ah! Salama aby anay ka! Ie fa saika hampivory kely anareo antsika dimy mianadahy moa zany no any satria nareo aty daholo fa ato ihany ny any an-drenivohitra dia. Dry, fa misy inona no hoe hampivory? Brio indrindra tsika izao mantsiny. Ka ho ampitanao amin'zareo ve zany ny hafatra sa sao dia misy azo antsoina kely ihany e? Tsy maninona fa le hoe hamory an'ireo miaraka tokoa ohatran'ny sarosarotra. Ny andro koa ty andro anatin'ny Anaty fanaovana taozavatra mihitsy izao. Ahoana re izany e? Eny e! Za koa ve moa dia handany fotoana hiverina aty indray na hoe ohatr'izany aty lavidavitra ihany? Moa aho mbola be zavatra atao any Antsirabe. Ny antony tena atongavako a! Dia hoe ahoana re Razandry mahakasika an'le vola nitsaboana an'i Dada iny a? Iny izao no tena olana be ako ao an-drenivohitra ao. Hay ve! Satria tena tsoriko aminao a! Fa le le trano le lova avy amin-drafozako any nataonay mivady antoka tamin'iny nangalarana iny vola iny. Ie, efa niteny an'izay nareo. Ie, dia efa dila 2 volana izao ny fotoanan'ny fanomezanay. Dia mibibibiby izy fa tsy hanaiky fa ho alainy hoe ny tanàna. Dia ho hay moa izany izay mianakavy raha ohatra ka lasany io. Nefa ny ilay izy tsy hoe vola nohaninay na nanaovana inona fa nitsaboana an'i Dada no antony dia izay mba jereo ihany Razandry fa maty anay a! Ka zao nge Radezy ny olana e! Hitanao ihany le fiainanay aty ambanivohitra. Aty tsy dia misy vola azo antoka hoe efa antenaina ohatry ny anareo any an-drenivohitra hoe vola miditra isan'andro, raisina isam-bolana. Fa ny anay aty dia miainga amin'izay vokatry ny tany sy izay fiompiana kely eo. Dia tsy hitako izay ho tenenina aminao aloha fa rehefa tany ity alina aby manana tsy fahampiana foana ny isan-tokantrano aty ambanivohitra. Fa ity anie adidy efa nifanarahantsika fa tsy maintsy ho aloha raha vao merina ny taona e! Marina aloha izay e! Herintaona no delai mifanomezana dia amba ny andry ihany hoe aiza ary le anjara biriky avy amin'ny zalahy toa ohatran'ny Ka ny tsy tena nisy marina mihitsy. amin'ilay izy koa adino. Zay angamba aleo tonga dia tsoriko aminao hoe adinonay Tena mba loza tanteraka koa ilay izy. zany marina ry Ka zao mantsy Rapera mahatonga marina a! miteny an, tsy hita fa zay ny olombelona ko, be zavatra irena dia adino. Zay zao teo vao avy nivarotr'omby. Dia nisy vola be mihitsy anay tato fa ny vola koa tsy ela mipetraka fa tonga dia nahazo sarety anankiray vaovao izay anay an, dia inona koa ity izy, nividy panneau fa izay no tena nampijaly anay tato, nividy panneau le 100 watt anankiroa ireny ay an, Oh Rapera. dia batterie. Ok izay aloha, ok aloha Rapera, alao aloha mba hiteny kely. An. Marina fa hoe zandry ianareo an! Nefa ataoko efa mba mba ao amin'ny fahamatorana ihany ngambany. Fahoriana anie zany manjo anay ao an-drenivohitra ao zany e, takian'ny olona ny vola tsy mahandry andro aman'alina e! Ka zay ny Nefa ataoko. nareo aty an, tena ohatran'ny hoe tsy fantatro ny filazana azy e! Zany fitantaranao zany ohatran'ny hoe. Tsisy zavatra manahirana sy eritreretina mihitsy nareo. Ka zay ny ataoko anao hoe ialana tsiny indrindra fa le fanadinoana ange no nahavoa e. Humm. Dia inona izany ny vahaolana mahakasika amin'izay raha ohatra hoe ianao no anontaniako e? Ka aleo ary fa ampitako any amin-dry zareo mpiray tampo sasany e. Dia ny anao ahoana? Dia ny ahy izany k'inona moa fa amoroporonana an'izay mba voatsirambin'ny tanana eo ianao izany ko. Ianao ve hody maina? Satria samy nandoa, samy tokony handoa 800 antsika. Izay no tokony ho izy. 800 isan, isa, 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 isaky ny mpiray tampo izany e. Sao dia mba tsy 800 e? 800 ko 4 tapitrisa ko tsika dimy. Zay no nifanarahantsika tany. Ary adinonareo any zany le fanarahana ve zany sa ahoana? Ka zay ny ataoko anao hoe efa miasa be ty loha de. Sao de heverinao fa vola hoe 200 ary ny rano tany fa ho 4 tapitrisa anie. Tokony ho vita tam le vola teo mihitsy kay zany. Olona dada olona aretina goavam-be no nanjo azoko zavatra aretin'ny rein. Nefa le ombinay teo 601 tapitrisa. Tena tokony ho vita mihitsy zany le anjaranay. Loza koa Alao aloha zay ho any amizay a! Fa aho aloha dia hametraka fanapahan-kevitra eto aloha Rapiera. Tsy raharahako izay fitantaranao ny zavatra misy aty aminareo aty na nahazo roaplanina koa ary nareo. Tena miteny amin'ny foko aho zany. Ary ianao zany toa ohatran'ny tezitra ko. Tsa tezitra aho fa hentitra ka. Satria izaho mitarina problème, ianao mampidera fananana. Eny ary moa e. Ka miverina amin'ny iray volana ny délai nomen'i Remo a. Fantatrao ingahy Remo ataoko fantatrao tsara iny fa tsy hisaoma aminao iny e. Haiko tsara izy ka. Dia mifampivoria nareo dia mifampi, aty koa moa tsisy réseau tsy hitako izay hoe hifampiantsoana matetika, nareo tsy miakatra any an-drenivohitra mihitsy fa dia any tao anatin'izay herintaona izay dia rehefa hoe nalohako ilay vola tsy nisy na fisaorana ary fa tonga dia iny nareo no lasa dia aty. Mandrapatonga ny faran'ny volana mba ataovy complet eo a ny 800 isan'olona Ieny dia ho aloha e. raisiko aty manampy ny hafa hitady Ao ny fa tsy anjarako. adino intsony izay. Tena hiezaka tsy hanadino intsony. Tena mba teneniko anao fa tena higadra anie hoa anay e! Satria tsy fantatra izay mbola ho ataony hoe mbola tsy ampy ndray io fa Ay akory otran'izany. Radezy dia ianareo olona ohatr'izao ve dia ho gadran'ny olona? Ka ny olona mahitahita ko aiza nahafantarinao izay fandehany any fa dia izay aloha fa ako andeha. Oh, dia dia tsa hihaona amin-dry zareo sasany izany ianao? Tsary hihaona fa ianao no aseko mamita mampita ny hafatra dia ataovy ohatran'izay filazako azy izay mihitsy no hamerenanao an'ilay resaka any. Ieny ary Dia e! matotra any izay i Piera a! Ie! Tena henjana rangahy le mpiray-tampo a! Tena niaiky aho. Fa ahoana? Tsy nahita olona ohatr'izany aho. Tsy niraharaha intsony ny problème-ntsika rehefa vita ny lainan'le vola. Izy rehetra rehetra mihitsy ve? Izy mianakavy. Tena leo aho. Ry zany inona zany dia mirehoreho eo anatrehanao eo fa vao avy nanao didim-poatra ny zanany koa izy dia nanasa ny mpiray tanàna. Dia lany vola. Ankoatra ilay efa niresahako taminao hoe panneau hoe ombin-tsarety e, bla bla bla. Tena raha ny hatezerako no nampariko a. Dia tena sasako tsy ho mpiray tampo intsony mihitsy angamba fa marary izao. Hum, henjana tokoa izany. Dia ahoana? Koa inona fa dia ho lasa mpanam-bola izany ny tanàna e? Aa! Aza tonga dia manao an'izany ianao fa matokia an'Andriamanitra. Hay izay indray, aza asiana resaka ohatran'izay intsony aloha kanto a! Tena aza asiana resaka an'izay intsony aloha fa tsisy idirany intsony amin'ity aloha. Ka izao zao ianao nanantena olombelona dia izao tafintohana ianao. Ka efa oviana izay nanantenana an'Andriamanitra izay nefa tsy hita izay vahaolana hatramin'izao ary e? Miandrasa an'Andriamanitra fa hainy ny zavatra rehetra hoa. Izay foana indray no ampiady antsika mivady eto fa mitadiava aloha vahaolana haingana farak'izay azo atao ianao e! Inona no atao? Ka tsika efa mitady solution fa tsy mahita e! Dia Jesosy no antenaintsika. Reto zao ny vola avy any reto. Vola inona ny dikan'ireto vola reto? Vola 600. Ny taonina amin'ny 50. Taonina amin'ny 100. Taonina amin'ny 180 ny farany ambony indrindra dia io ny fitambaran'ny vola avy any. Dia mahavita inona io vola io? Reo ve aloha no misy fa izy ve handidy hoditra? Ka marina kosa ny azoko. Valala tsy an-tanana anie tsy atolo-jaza e! Le ramatoa ty koa zany tena sady mampiditra mihitsy no mamoaka. Fa lasa miandany amin'le mpiray tampo indray ianao zany amin'ny hadalana ataony? Manome rariny an'zareo? Tsy miandany aho fa ny zavatra misy no itenenako an'izany e! Hum. Ataovy amin'ny toeranao kosa ny azo. Za aloha mahita mihitsy e! Za tena mandeha ambanin'ny lohako, miasa saina, tsy matory andro aman'alina. Enao a, moramoranao le resaka. Amin'ny alina ianao mierotra be ohatran'ireny hum, tsy hitsaka tena hoe kisoa, nefa sao dia tezitra eo indray ianao. Ah, inona moa no mahatezitra ahy amin'izany, k'izay nefa teneniko anao hoe nenaha akiniko amin'Andriamanitra dia miadana tsara miandry an'Andriamanitra. Ye, voaresakako moa zany zay resaka biby zay. Le efa tretsy le vidin-kisoa ao zany no nampiana an'io de aterina any ry tapitsa de enao no makany aloha fa za tsy mila makany tsony. Enao no vai miresaha sao de mba mety ndray izy rehefa enao no makany. Eny e, tsy maninona. Mena azy loha reo ko. Heveriko fa handà ndray mantsiny. Fa ianao zany ho aiza ndray zao efa miomakomana zao? Andeha hanompo an'Andriamanitra e! Eny e, efa mahazava zany, efa mahazatra e. Ndana de mitondrà vahaolana be amin'ny sakaosy avy any. Zay ny andrasako. Zay aloha fa andeha a! Tena andeha a! Huh. Fa ataonao mivazivazy ve ahy e? Ko iza no mahalala ko. Iny fa lasa. Ary aleo aloha antsoiko amin'izay Simone. Tsy tafiditra ny antsonao noho ny toe-bola misy andro. Eh! Kay moa tsisy crédit. Tsy maintsy ho any amin'ny kialan'ny iny ihany aho zany zao. Sy mafy koa ty tsisy vola ty ka, na crédit ary tsy ananana. Alao hiomana dia handeha e. Simone. Hum? Ah, tsy ao ve ra Bertrand aloha e? Ssy, efa hoe tsy Bertrand zany ny anaran'iny fa Jules. Kii, nay ve mahalala fa ny anay rehefa vazaha antitra dia Bertrand foana e? Tsy antitra zany io fa vao 60 taona. Hum. Amin'ny maha vazaha azy fotsiny dia ohatran'ny hoe mikentrokentrona. Hum hum. Malahelo indray rehefa vao resadresaka mivady Zay indray nelah. Hum. Zany hoe tsy manaratsy e. Tsy midika hoe inona akory rehefa vazaha antitra fa fomban'ny olona rehetra izany. Tsy vale Simone no niteniko hoe ao ve izy sa tsy ao e? Lasa any amin'ny ville izy. Any Tanà? Hum. Nanao inona? Hum, misy taratasy karakaraina izany hono. 3 andro hono izy any foana. Hidofotra eto mantsy ny sambo raha sanatria tratran'ny entiko. Hum. Efa lasa izy ka. Hay. Izy aza efa nitelefaonina anah hoe efa tonga aty aho. Milamina be zany. Inona aloha no ao anaty frigo ao fa ohatran'ny mangateta be ange zany e. Ze ilain'lah dia be dia be ao ndana jereo. Eny e, aleo rehefa avy eo fa ny tena tondehako aty amin-dry a. Hum. Ahoana re zany anambarako anazy e? Tena mila vonjy aho akia. Inona indray? Le resaka niresahako taminao iny ihany e. Le resaka volan'olona iny. Mbola tsy vita anie hatramin'izao e! Fa angaha? Ianao ange lasa ndeha ho any ambanivohitra tamin'iny e! Fa nahita vahaolana tany aho e! Ny aty aminao izao no mandeha, fantako hoe tsy hanary ahy amin'ny sarotra ndry. Dia ahoana izany ny atao? Maha-sauver-o aloha e! Ka ianao aza henoko tamin'ny ankizy hoe toa tsy maka mofo intsony hono ao amin'ny boulangerie. Fa maninona? Le mofo sady tsy azahoana tombony no tsisy mandray intsony e! Sady kely dia kely le vola azoko aminy dia naleoko najanona mihitsy aloha. Ko tsy aleo ve mihinan-kely e? Ka le vola tadiaviko ngeza be. Dia inona indray izao no ataonao izao? Izao miaraka amin-dry izao fotsiny aloha dia saiko. Dia ireny vola hatraty amiko ireny izany no ivelomanareo ao? Ieko. Raha soherina ary manontany foana hoe vola avy aiza itony? Dia ahoana hozy elah? Hum, bôjibôjy tany ivelany tany manko. Hum. Raha tsisy andriana zay tena tsy mihinan-kanina e! Dia raha mba fantany moa izao dia ahoana? Iza moa no hampahafantatra azy an'izany? Ny kristianina koa mety tsy hanisy olana ka! Radio L'Ambassadeur, 400 megahertz. 104. Ary ianao izany ny iarahanao amiko dia ny volako fotsiny an! Tsisy fitiavana mihitsy? Ny fitiavana eo ihany. Fa rehefa tsy milamina ara-bola koa anie ny saiko lasa tsy à l'aise aho miaraka aminao e! Hum. Dia rehefa lany izany ny volako dia dakan'lah fotsiny aho. Hum, tiako be foana fa tsisy an'izany. Tch, ny olona mamonjy anah izany ny anah tsy adinoko mihitsy. K'iza mahalala? Hum, Fa le vola aloha ahoana fa aza ahodikodina eny ny resaka e, tena mila an'izay aho androany. Ho entina mody any 3 tapitrisa ny vola ilaiko. Hum! Eny e! Tsika ve moa lanin'ny vola amin'ny vazaha aiza e? Hum! Zay no tokony mba tenenin'i se fa tena efa mivadika anie zao lohako zao e! Sady navelany eo ny carte. Aiza? Azo akana tsara. Dia ahoana ny fanontaniana rehefa avy any izy? Sa izy tsy mba manontany ny vola laninao izany? Ssy! Izy nga dia miasa saina amin'izany e! Manam-bola any iny! Hum! Mba vazaha mahafinaritra izany. Ireny hitanao, ireny boulangerie, ireny zavatra ataony aty ireny an, ssy! Ohatran'ny hoe fanampin-javatra fotsiny fa any an-dafy any ange izy tena manana entreprise ngeza! Ianao izany efa tany foana? Humm! Mbola tsy tany aho aloha e! Miahaka mihitsy ndry Sady izy ne tsy mety hitondra any mihitsy fa mahita excuse foana tsy haiko hoe inona ny antony. Dia inona izany no mahavadi-bazaha anao tsy mba mahita any any an-dafy? Humm! Dia tsy mety izy dia za koa tsy miraharaha fa rehefa manome vola izy dia efa zay. Zay hoa! Ty aloha ny dona fa mitovy tsika e! Manao ahoana izao fianarana ao an-drenivohitra izao ry Lydia? Mandeha tsara ka. Milamina tsara. Ndry hidina aty io izany misy zavatra ilaina indray sa hoe misy fitaovana mbola tsy ampy? Le niresahako taminareo sy mama iny ihany, ilay hoe mila an'ilay vola aho. Fa vola inona ihany e? Ny droit efa vita daholo, ny écolage ary efa lasa ny herintaona. Ka za le manomana boky de mila vola be. Za koa zao tokony hividanan'i dada ordi, ny variko efa lany daholo, tsisy vary hohanina intsony aho. Ka maninona ndry raha niresaka tamin'ny telephone dia nalefa fa mandany frais manao aller retour aty fotsiny. Toa koa efa niresaka taminareo e! Koa izay ny soso-kevitra nomeko anao hoe mba malefa izay fitaovana ilainao ko. Ka za koa mba te hamangy anareo ko, mba te hijanona elaela kely aty aho. Zany mianatra zany anie tsy vitan'ny hoe malahelo aho na hoe kindende. Mila mifantoka tsara ao amin'izay zavatra tokony hatao ny fianarana, zany teneniko zany. Ka za ve ry dada mba te hamangivangy anareo de. Inona zao no alehanao aty, zao ihany ny aty. Leo mipetraka rery aho ko. K'efa teneniko hoe miaritra aloha fa ngah ianao hipetraka rery mandrakizay e. Mianatra zany aho tsy vita mora. Ko taoko aho mandalo fotsiny afaka 3 andro aho de miverina. Haninona 3 andro aty e? Mba maka rivotra ry dada a. Humm tsy fijanonana ela aty. Nareo zany tsy mba mangina mihitsy koa. Dia efa misy anay mivady ato. Rahampitso maraina ry dia mandeha fa tsy mijanjanona aty fa ny tranonao ilaozana fotsiny ihany farany ho vakian'ny olona eo ny trano very eo ny entana kely vao nandaniana vola reo. Ny fianarana tokony hifantohana fa tsy hijanonana ela be hiala vola ety izany. Dada koa tsy azo. Rahampitso ianao dia mandeha fa tsy mijanona ela izany. Aa moa e! Ahako mba hijanona. Simona! Simona ô! Ouch! Fa iza koa ty Simona antsoin'i dada? Oay! Mamanareo re no tiako antsoina e! Kanto ô! Kanto a! Fa mpanampy tsika angaha zany ry dada? Humm mba vava diso re iny a! O ry Kanto a! Iza lesy? Avia aloha fa misy ilaina anao aty. Hono ary dada? Zalao an zany fa resaka tsisy dikany e! Dada kosa zany. Mifandiso fotsiny le izy. Fa ahoana? Inona ny olana anareo mianaka? Humm, ty zaza ty aloha anaro kely. Fa maninona? Mitetika hipetraka aty ela be indray nefa ny fianarana any tokony tsy hialana mihitsy. Fa hipetraka ela be Hipetraka tsy azoko. 3 andro aty hono. Zany ny eritreriny eo. Tsy dia maninona anefa. Aa alao izy andeha rahampitso fa ny toerana misy azany mangina e. Ny trano sao dia misy mamaky eo na ohatr'izany, ny varimbarina aty dia lasa tsy mifantoka amin'ny fianarana. K'izy ve mba teo aty amintsika kosa dia. Humm. Zaza mianatra io tokony tsy tazomina ela re a! Ianao koa zany manapotraka azy eo. Za akory mama dia gaga mihitsy ko. Za nefa dia malahelo anareo ery. Humm. Ohatrinona le vola ilainao dia inona le ordi ilaina? Fa avy dia vidiana androany izany? Koa hiandry oviana ianao handeha rahampitso maraina tonga dia androany dia mila vonona ny zavatra ho entinao rahampitso any. Fa misy vola efa vonona avy dia raisina zao zany? Misy tsara e! Misy mihitsy aty. Na ohatrinona na ohatrinona ilainao dia misy aty aloha. Ah! Eny tokoa, mba manitikitika ny saiko aloha a! Fa aiza tokoa no ahitanao vola be dia be isan'andro e? Mivaly mivavaka fitahiana e! Nga nareo kristianina ihany mahay miteny an'izany? Ah, ohatran'ny mba lasa ihany manko ny saiko. Ohatran'ny zavatra tsara be daholo no vidianao ato an-trano tato ho ato, nefa ianao tsy miasa. Amin'izany ianao mandeha mivoaka any adiny iray dia mitondra vola be. Ah, io le hoe rehefa mety ny atao ary ny sobakaka mampiditra anketsy e. Fa rehefa tsy mety ny atao, ranon'ampango ary misy voay? Nga tsy mbola henonao izany tenin'ny Ntaolo izany? Hum. Dia ho inona ho inona izay omby maty any fa ny hena hohanina e. Dia izao, miomàna ianao ry Lydia a! Dia miaraka miantsena tsika rehefa avy eo mijery an'izay fa sao dia mihidy any ny magasin raha vao harivariva. Eny ary. Dia tonga dia ataovy liste zao izay ilainao fa tsy hoe zareo no adaraina rehefa tonga any hoe ireto mbola misy adino. Mazava? Hay! Tiako ery aho izao raha vitanan'i dada moto. Redy, redy. Fianarana aloha atao tsara. Tena marina. Fa za aloha manafatra an. Mianatra na le any. Tandremo sao dia hoe misy olona efa vadin'olona any dia mikitikitika anao hoe hiaraka aminy. Fantaro tsara hoe efa misy olona miaraka aminy sa mbola tsisy. Marina mihitsy zany kia. Zay. Eny re ry dada sy mama a. Kanto! Aiza ianao e? Andraso eo aloha, andraso aloha dia mikipy kely se, misy zavatra nentiko ao. Fa misy inona? Andraso aloha fa surprise e! Vetivety fa alaiko. Voilà! Ity ilay zavatra niarintsika hatry ny ela. Tonga ato an-trano izy ity. Io e! Io. Sokafy. Télévision écran plat, 32 pouces. Hum. Efa smart io, efa Android an. Toa tsy taitra mihitsy ianao? Inona moa no mahataitra amin'izany? Hotry, koa zavatra tsy nananantsika hatrizay niainantsika ve no tonga dia tsy ho taitra ianao, hiaritra foana amin'io télé be lamosina io? Hum. Mba efa mba miova ny teknolojia dia mba mahazo an'ity indray tsika e, mba mifalifalia moa e, fa inona ary ity? Izany an! Fa inona ary manjo anao ry Kanto a? Toa ohatran'ny sady tsy faly ianao no tsy rototra. Dezy a! Oh! Hatramin'izay aho dia novarotanao saka be loha fotsiny. Hum? Izany e! Ary izay indrindra no mahatonga ahy tsy faly amin'ireo zavatra ho entinao ireo. Hazavao kely aloha fa tsy hitako mihitsy hoe aiza no tokony hazahoako ny zavatra teneninao. Tsy hanazava aho e! Fa andraso aloha. Inona ary ity manjo an'i Kanto? Jereo ity sary ity. Sary inona? Aiza? Jereo io. Miaraka amin'ny vehivavy ao anaty tôbila ianao. Amin'izany nareo dia mifanoroka. Hum. Fa, fa sary avy aiza ity? Io fotsiny e. Ianao ve no naka an'io? Aa, tsy izaho no naka azy fa ny namako. Dia ahoana ny fomba nahazoanao an'io? Nomeny anà, nalahelo anà izy dia tifiriny sary nareo ao miaraka amin'io ramatoa io ianao. Io, io porofo ngeza be, tsy miresaka nareo fa mifanoroka. Ny zavatra tsy fantatrao an, nareo miafina, nefa dia izao hitako miharihary. Ary misy tenin'Andriamanitra manao hoe tsisy takona izay tsy ho hita. Dia miseho aminà izao ilay izy. Fa satria ve za mpivavaka, satria za kristianina, dia vitanao ve manitsakitsaka anah ohatr'izao? Tsy nampoiziko mihitsy. Zavatra ho entinao ato an-trano kay an, zavatra alainao any amin'ilay olona daholo. Dia mety ve izany? Tsy hoe manararaotra amin'ny maha kristianina anao aho fa teren'ny zava-misy tsika e. Lasa tany sisa ny vahaolana hitako hialana amin'ilay problème tao an-trano sy ilay olana nianjady tamintsika teo iny. Izay no azoko lazaina. Tsy izy mihitsy izany zavatra ataonao izany. Sady mampidi-kizo ny tenanao ianao an, no mampinina vola maloto ho an'ny tokantranonao, ho an'ny vady aman-janakao. Tsy mety izany. Tena marina e. Za anie ry Kanto tsy nangalatra na hoe namaky trano na namono olona e. Za tsy hoe hitoetra maharitra amin'izany fa ohatran'ny hoe mba nitady vahaolana kely fotsiny ahako noho ireo antony ireo. Humm, tsy tiako izany. Aleoko maty tsy mihinan-kanina toy izay hihinana vola amin'ny zavatra ohatr'izany. Sady voambaran'ny tenin'Andriamanitra koa hoe ny hatsembohan'ny tavanao ny hihinananao. Tsy aleo ve miasa e? Eny e. Dia inona izany no tokony hataoko e? Tapaho ny fifandraisanareo. Tsy sitrapon'Andriamanitra izany sady tsy mahasoa antsika mihitsy. Ka eny e, izy anie le hoe ho tapahana afaka tapahana fa le fomba ilazako azy mihitsy ny hoe eny manahirana be ny miresaka azy aminao fa azoazonao angamba ny tiako ambara e. Tsisy zavatra sarotra zany e! Niaraka taminy ianao hainao miteny azy hoe ho tia azy, hisaraka aminy ianao ko tsy hainao ny hiteny azy hoe ndao hisaraka, sady zao koa raha tianao zahay vady aman-janakao a dia tonga dia vitanao mihitsy miteny azy hoe misaraka aminy tanteraka. Sady misaora an'Andriamanitra ianao hoe za ny vadinao fa vehivavy iza moa no hahazaka an'izao zavatra ataonao izao? Mafy anie izao e! Fa saingy manana an'Andriamanitra aho, Izy afaka hoe mampitony ahy. Fa vehivavy hafa anaovana ohatr'izao, hum! Ady tsy vita, fafam-baraka, hatrany amin'ny tribonaly, fisarahana. Aoka re izay a! Hitako toa hoe tena olon'Andriamanitra ianao e! Aleo fa hiteny aminy aho hoe tapahana ny fiarahanay dia hiezaka hitady vahaolana any amin'ny tokantranontsika aho. Izay mihitsiny. Sady izao koa a, io tsy vitan'ny herin'ny tenanao hoe hisaraka dia izay fa mila an'Andriamanitra io manampy anao. Azonao izany? Dia aza mangataka andro isan'andro isan'andro sy variana amin'ny zavatra tsisy dikany fa androany dia androany dia ndao hiaraka amiko hivavaka dia rehefa mivavaka ianao a, dia misy fiarovan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Sa ahoana? Eny ary, ao fa ataontsika izany. Oadray! Sao dia mba lasa adala? Za indray dia tsy mba manaiky an'izany mihitsy aloha e! Hisaraka aho hisaraka. Ss! Raha tsy volan'adala ny anah ko hoe ho any kampona fotsiny. Aza mba ho atao an'izany moa madama. Ha! Hay dia efa nivadika madama amin'izao? Eh, ka, ka izao e, mba eritrereto kosa anie hoe, hoe vola avy aty aminao no ho, ny hiveloman'ny vady aman-janako, miatoka ny hianina ho an'ny sy ny karazany. Ny eritreritra aina dia hitako hoe tsy mety ilay izy. Inona ny iraharahiako an'izany? Tsotra ny ahy ny teniko an! Tsy mampaninona ahy ny hisaraka aminao fa zao, avereno daholo fotsiny izay volako rehetra lasanao. 8 tapitrisa farafahakeliny. Aiza koa moa Simona dia hoe 8 tapitrisa ariary a? Hay dia hodinina tsy fantatra? Ary zao vao tena hitako mazava zany nampisalasala hatramin'izay fa vola fotsiny ny iarahanao amiko. Raha mba manao an'izany moa e! Manety ny tsy fidiny koa anie niaraka taminao e! Ka za tsy hanaiky fotsiny e! Dia ahoana? Aza dia masiaka loatra moa e! Mba jereo koa mba fahavoazako nefa. Aa! Zao nisy fa ela izany. Tapaka tanteraka ny fiarahantsika a! Tsy mila anao tsony koa aho. Aloavy ny volako aho fa raha tsy zay dia hahita raharaha ianao. Zay! Fona moa e! Mba lelafiko ny faladianao. Tena aiza no ahitako an'izany vola be izany e? Vola efa nanana lalana anie izany e! Efa tsy fantatrao koa ny ilana an'izany vola izany fa noho ny tsy fidiny. Tsy hitako intsony izay notenenina fa mifona aho e! Hadalanao ny anao e! Zay! Mahazo mandeha amin'izay ianao. Iza ny anaran'i Lafeno? Rakotoarisoa Désiré chef. Ah. Daty naterahana? Tamin'ny 2 novambra taona 1986. Aiza no mipetraka? Zinam. Aiza izany Zinam e? Mahazina sefo. Hay, tena eny amin'le bandy bandy mihitsy. Lotrano. 142 112. Ny anaran'ny ray aman-drenin'lah. Rakotoarisoa Jean Paul. Dia Ravaoarisoa Arlety. Efa nisazy za tsy mbola nisazy ialahy? Inona moa le nisazy sefo? Efa nigadra ve letsy e? Aa tsy mbola. Raha fijeriko an'izao paozin'lah zao ohatran'ny efa tany ialahy a. Efa tany aho fa namangy olona fotsiny fa tsy mbola nifonja. Hay, efa tany zany ialahy, dia ialahy indray zany no vangian'io olona io any? Hum. Hay, izay zavatra ataon'lah io nga moramora, tsy maintsy mandeha ialahy, miakatra ialahy zany ko. Fa io zavatra nataoko io inona sefo? Za anie tsy nangalatra sefo e! Tsy nangalatra ialahy ko, hisy fitoriana tonga eto aminay e. Ah, zao ary e. Ialahy zao a dia voampanga fa nangalatra tao amin'ny tranon'i Simona. Eken'lah io sa tsy eken'lah? Humm, tsy nangalatra mihitsy aho. Mbola tsy nangalatra mihitsy hatrizay niainako. Fantatr'ialahy ve aloha ity olona ity sa tsy fantatr'ialahy e? Fantatro tsara Madame Simone vadin'i Monsieur Gilles, patron-ko fangalana mofo dipaina ny an-dry zareo tompoko. Ah. Dia izy nefa nampiditra an'ity fitoriana ity. Nangalatra zavatra maromaro tao aminy ialahy. Ah? Ah, reto daholo e. Mahay mamaky teny ialahy sa tsy mahay mamaky? Mahay aho sefo. Ah, io vakio. Haingakaingana letsy e! Vakio mafy fa tsy. Soratany ato hoe écran plat 32 pouces an, miampy ordinateur portable Core i7, miampy entam-barotra mitentina 3 tapitrisa ariary, dia misy vola vidina mofo tsy voaverina 500 tapitrisa. Izay no voasoratra ato sefo. Aa dia aiza daholo no nasiana an'ireo entana ireo? Tena marina Rasefo, za tena eto ary aho vao fanina be hoe zavatra tsisy nataoko no voasoratra ato a! Zavatra nataon'lah tsy tokony hafanina an'lah mihitsy e! Miteny tsotra an'lah letsy raha tsy tian'lah ny higadra amin'ity dia andao atondroy dia alaina le zavatra e! Ka za ve Rasefo dia hamoromporona sy hilaza zavatra tsy tsy zavatra tsy nataoko nefa notereko hoe nataoko a! Dia ny olona koa tsy hitoritory amin'lah amin'ny tsisy dikany izany raha ohatra hoe tsy nataon'lah io zavatra io. Ka le izy anie Rasefo tsy ohatr'izany mihitsiny e! Tsy ohatr'izany mihitsy ny fandehan'io tantara io. Ah, fa ahoana? Ka le izy koa mahasadakitra ny tantara azy eto aminao ary moa hoe zavatra efa nifonako le izy efa tsy atao tsony de. Ekellah ihany zany ny halatra nataon'lah matoa elah nifona. Aa tsy izany ny antony nifonako lehibe a. Fa inona? Nisy zavatra tsy nety. Aza arirariran'lah letsy fa maika maika mbola misy olona ho raisiko ao e. Izao ary e. Nanolona vola aho. Dia izay no nahatonga an'lah nangalatra rehefa nanan'olona vola ialahy? Aa mbola vao hitantara azy anie sefo e. Fa nanan'olona vola maromaro aho dia nitady hevitra tany amin'i Madame Simone. Dia tsy fantatro fa fotoana fohy taorinan'izay dia ni-sauver anay izy, nomeny izany ilay vola dia ohatran'ny tsy fantatro fa lasa niaraka automatique izay e. Marina daholo izany tenenin'lah izany fa ho ampanantsoina eto izy e. Aa sefo mahamenatra anie izany fa dia hoe tsika samy hoe lehilahy no resako an'izany fa za ve moa averinao any aminy e! Fa izany ny zavatra misy teo aminay. Ka tsy maintsy mbola ho anontaniana ihany koa izy mialohan'ny hiakaran'ity dossier an'lah ty eny amin'ny tribonaly e! Tandremo nefa mandainga a! Tsy mandainga mihitsy aho ka! Tsy mandainga aho fa reo vola reo de nisy tokoa hoe nanome vola betsaka be dia be anay izy fa tambin'ny fifankatiavanay no nanomezany azy. Raha tsorina zany de ohatran'ny hoe nanao mama saosy taminy aho Rasef fa efa tsisy anatra tsony ty ah. De rehefa tsisy tsony zany ny vola tany aminy de ny télé sy ny ordinateur no bataille tao. Aa kosa lehibe ah, tsy nieritreritra an'izany aho fa tezitra fotsiny izy satria zavatra efa nomena teo aloha zany. Dia hoe nangataka izy ny hamerenako an'ireo zavatra ireo nefa ny tsy voaverina ilay izy, ny vola efa lany moa ny tery afaka naverina ihany fa tsy tsy nandray izy fa hoe vola no ilainy. Tenin'lah farany ary. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur 104. Sefo. Sady tsy nangalatra velively. Fa nomena ahy ireo vola ireo ary tsy tsisy tambiny na hoe ho averina. Zay! Eny sefo. Nareo koa nge zany no adala e! Amin'io olona efa manambady, tsy vadin'olona gasy fa vadim-bazaha. Maninona raha mba mipetraka tsara tamin'ny vady aman-janaka tao an-tokantrano e? Tsy hita Rasefo fa teren'ny zava-misy dia manaonao foana e! Zao teren'ny zava-misy tokoa ianao. Ao, malaky ialahy eto sy ny avo. De de poste! Ty mba hoento midina kely ao e. Zay ary lehibe a. Mankaiza moa zany mianatsimo? Miaraka amin'io olona io ialahy. Hividy violon ve? Mafy ity ka, marina. Andriamanitra ô! Miala tsiny madama fa tonga aty aminao mandrebireby kely aho. Hein, ahoana izay? Amin'le resaka amin'le vadiko e. Dia mifona, tena mifona. Tsy nety ny nataony. Tsy hita moa fa olombelona ihany tsika. Dia mifonako aminao ny zavatra nataon'le vadiko rehetra rehetra. Fa ahoana moa izany no ianao no tonga mifona aty? Ka izy ange madama ketiko any amin'ny polisy e! Dia tonga aty aho mba hangataka fifonana sy famelana aminao, marina hoe tsy mety ny nataony. Fa raha raha mba mety aminao re mamela azy a! Dia ny zavatra mba tena hoe nitoditoko aty izany sy angatahako aminao an, dia mba hoe hanatsoaka ny fitoriana, raha mety aminao. Hanatsoaka ny fitoriana? Eny tompoko. Fa angaha moa moramora ireny zavatra nataony ireny? Ka ny ahy ange tsotra ny fangatahako hatramin'izay e! Avereno ny volako izay laninareo a, dia ampy izay. Ka zay indrindra madama a! Tsy hisy possibilité hamerenana in'ilay vola mihitsy aloha hatreto. Nefa raha mba misy fitahian'Andriamanitra dia afaka averinay miadana eo ihany fa eny e, hiezaka izany zahako hamerina an'ilay volanao. Ka tokony mba hanome fe-potoana nareo fa tsy hoe atao malalaka be fotsiny ohatr'izany. Ao anatin'ny hafiriana? Ka tsy hitako mihitsy madama izay fomba hoe ahitako an'ilay izy satria vao hitady asa hamerenako azy. Ilay vola anefany an, 8 tapitrisa be izao dia hitanao hoe mbola mety ho lavalava vao vita izany. Dia tsy hitako mihitsy izay fotoana omeko anao hoe rahoviana na rahoviana. Fa mba mifona re tompoko ô! Mba ataovy aloha izay azo atao, tena mifona amin'ny lelam-paladia aminao madama a! Raha mety. Mba avohay moa izy e! Humm. Eny ary e! Noho ny aminao dia tsy maninona fa afoiko any izany ireny vola ireny e! Dia ao fa tsoahako ny fitoriana. Zay! Misaotra betsaka madama a! Andriamanitra hitaha anao. Tena misaotra, tena misaotra. Ao fa teneniko mafy izy tsy hanadaladala olona tsony. Mahazo mandeha amin'izay ary ianao. Hiomana kely aho dia andeha ho any amin'ny polisy. Vandana. Tantara nandrenesana an'i Simonety, Eva, Sahondra, Ludger, Solofo ary Hery.